Ankasitrahana ianao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny mety ho toetry ny andro. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika any an-tokantrano tsirairay avy any. Asainay ampanajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika, raha ho amin'ny rahampitso aloha dia alizay malefaka na alizay antonony, saiky manerana an'i Madagasikara io. Araka izany aloha dia somary andrivondrivotra ny andro any amin'iny iray ampahatelon'ny tapany avaratr'i Madagasikara iny. Torak'izay ihany koa ho antsika any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny, izany hoe Aty amin'ny manodidina ny morontsirak'i Androka ka hatraty Marovato aty raha ny marimarina kokoa dia somary mafimafy kely ny fitsoky ny rivotra. Mikasika ny maripana indray dia somary ahitana fidinana izany ho antsika any amin'iny manodidina ny Faratsiho sy Antanifotsy iny. Ato anatin'ny 3 andro aloha izany dia somary mangatsiaka kely ny andro. Toy izao ary raha jerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Raha toa ka andrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary arahana herika izany ho antsika any amin'ny manodidina an'i Mangoro, manodidina Manjakandriana sy Anjozorobe iny, toraka izay ihany koa any amin'ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra sy Amoronmania ary Haute Matsiatra iny. Hisy zavona kosa ny vao maraina any amin'ny faritr'i Bongolava, any amin'ny faritr'i Menabe ary mipakatra aty Amorombe mihitsy fa hisava ihany izany rehefa misandrasandratr'andro. Ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina ho maina tanteraka ny andro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka ho antsika aty amin'ny manodidina an'i Sava sy Analanjirofo, raha somary maka endrika tandrifin-drahona kosa izany ho any amin'iny faritr'i Nosy Be sy ny manodidina ny Ambanja iny. Andrahona kosa ny andro any amin'iny faritra atsinanan'i Madagasikara iny ary arahana herika izany ho antsika any amin'iny manodidina ny Mangoro. Fa ny faritra sisa rehetra dia vinavinaina ho maina tanteraka mihitsy ary hibaliaka tanteraka ingahy Bemasoandro. Raha mikasika ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina izao dia efa nahitana fidinany kely hoy aho teo, 9 degré celsius izao any amin'iny Vakinakaratra iny, 11 degré celsius kosa any amin'iny faritr'i Fianarantsoa, 14 degré celsius izany ho antsika eto Antananarivo. Raha ny morontsiraka sy renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerena dia any Maevatanàna any no tena hafana ny andro, mananika hatrany amin'ny 35 degré celsius mihitsy. Tsy latsa-danjan'izay ihany koa tsika any amin'iny morontsiraka andrefan'i Madagasikara iny izay manodidina eo amin'ny 31 ka hatramin'ny 34 degré celsius eo. Morontsiraka atsinanana moa dia saika eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo. Ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany dia manodidina eo amin'ny 24 na 23 degré celsius eo ny Maripana ambony indrindra. Tsy adinonay ianao raha andeha hivoaka an'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto, fa ho an'i Maurice sy Comores izao dia hisitraka orana malefaka, raha andrahona vitsy kosa izany ho an'i Seychelles sy La Réunion. Ho an'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara toa an'i Paris, Milan ary Johannesburg izao dia beleka tanteraka ingahy Bemasoandro, fa andrahona kosa ny andro any Nairobi. Bangkok moa dia manao andro mitankorana. Izay ihany koa no azo natolotra aloha tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy fa misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao manaraka indray ary izay avy ety amin'ny Météo Madagasikara ihany koa dia mirary herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.